Salama be, salam margahe. Hello besties. Hello reblind bestie. Haiko nareo fa mbe tsy tafiditsy aby ke fa lefa mizesizesy teto ahe raha mandra-pidira areo ato. Fe zaho aloha zany tsy handigny tena marigny satria nahazo message raho vao tena tany any ke le mba tiako zany ho hazavagna, te hilitsy live zany raho mba hagnazavako azy kidikidiky. Zasy hoe hagnentiako ke hitako va ty live ko ty naho ampidiriko ato amizay, ohatry naho misy message. Hitako ty vatako naho misy message moa zany, fa naho misy commentaire le mba vakeko ato agny na tsy voatery asiagny commentaire. Ok, nahazo message zany raho giatany any kirgia le tiako mba ho hatao en direct zany ty valy teny satria mahafinaritra ahy zany le fahazahoagna le question niazoko andra hoe maha distract ahy ke ka ty mahita ty vatako agnaty raha toy ato. Ok, aiza le message tandroany? Tsy ambarako te iaty nandefa message satria secret. Ok, azafady tompoko raiky amizay naho mba magnontany raha: Mélodie gova iheo sa manao akory ihe hoe minday doda foty toa, kanefa hoe raiky amizay hoe mahatrea avao koa rehe ty fahitavako azo le tiako zay question zay zany satria ohatrany hoe magnambara zany te hoe ty akamaroa ty fahafantara ty ndaty ty hagoa zany le hoe tampigny le tsy mahita, kanefa tsy zay tena marigny. Ty akamaroa ty ndaty goa, misy ty mahita jiro avao, misy ty mahita ombre, shadows, talindro avao ohatsy, misy ty mahita ty managny vision centrale fa tsisy vision périphérique manahaka ahiky zay, le misy koa ty ohatsy tsy managny vision centrale fa managny vision périphérique azo. Ka io zany ty mahatonga ahiky goa, ty mahatonga ahiky goa amizay zany ty ahy, ty mahatonga ahiky minday doda ao zany. Voalohany indrindra zany hazavako ty zaho, yes, marigny, oui, zaho goa raha ty anto ty mahagoa ahiky satria normalement ty ndaty asa nareo asa toy na marigny na tsy marigny, fa ty fahalalako azy, naho ty ndaty ohatry zao magnenty direct aloha eo iareo, velarigny ty tagnagna, naho nianatry géométrie tikagny, fantatika ty toy 180 degré angle zany tiako rahaviny io. Ty ndaty naho misy raha mihetsaketsaky ty toagny, normalement ty ndaty toko ho trea iareo igny le avy de ty réflexe iareo le avy de manaitiagny satria hita iareo misy raha mihetsaky. Manahaky zay avao koa ty mba atoa, manahaky zay koa ty mba ambany atoa, le manahaky zay avao amizay ty mba ambony atoa azo. Tiako rehafigny zany ty saigny tikagny zany fa magnambara antika ty hoe igny misy raha mihetsaky ty aloha ety agny, magnentia toliha amberoagny re. Fa izaho goa satria ty izaho tsy mahita 190 degré, fa ty hitako ohatsy zao toy tagnako moa zany toy ahetrako tagnako nanakeo tsy hitako, tsy mahita raho satria magnenty mahintsy raho toy, tsy hitako aby tony, fa ia raiky eto vao izay hitako igny zany ty hitako satria vision centrale kedy ke ty anagnako. Fa izaho nao hente areo ty masoko tsy misy raha foty, tsy misy raha manjavonjavogny ty agnaty ao satria ao aretiko agnaty tena agnaty retinako ao. Fa nisy publication natako zay nanoro ty sary nalay dokotera. Naho tsy dokotera zany rehe tsy ho trea ty maso te ia goa vao raho sa tsy goa. Izay mahatonga ahy minday doda ao zany. Ambany loatsy ka ty latabako toy, asa hagnonjonako azy amboniambony. Izay mahatonga ahy minday doda ao zany satria ty voalohany indrindra itiavako indesako ikeniko io zany zay ndaty magnenty ahiky vata etria iareo ikeniko io, white keniko io nambara igny izy zay vata etria iareo io white keniko io, tonga de tsy mahita ty ndaty roy. Fe problème moa zany eretserety areo fa le avy de tsy mahita tampoky raho, le lasa ndra hoe sahiragna iareo mandiniky ty hoe fa magnino raiky magnenty ahiky io nefa raiky manday do manday ty keny ty ke nefa raiky manao ty zao ty tsy mahita, manahy zao ty tsy mahita, lasa hoe. Maha confuse teze ndaty zany raha e. Tianao i raha e, atoroko anareo. Tsoseke. Toy dodako io zany. Minday ty raha toy raha, minday ty keniko toy. Le naho fa minday ty raha toy zany raho e, tonga de hita zay ndaty rehetra hoe ah, misy vision, misy problème na vision raiky. Le na ohatsy zao raho midosy aloky, midosy hatay, midosy ino, le avy de fantaireo te zaho tsy mahita e, mahatonga ahy midosidosy raha fahatany eo. Fa naho izay ty tiavako azy voalohany. Fa naho izaho amizay tsy minday dodako io ohatsy, tsy minday keniko io, dosidosy fahatany avao raho. La le mieretse maro ty mieretseretsy mandiniky ty hoe hi mamo reke, tsy magnenty reke, tsy magnino, satria noho izaho tsy mahita 190 degré igny, tsy hitako io zany 180 moa zany, 180, noho izaho tsy mahita 180 degré zany, lasa hoe maro ty raha tsy hitako, maro ty raha tsy hitako. Le matetiky voadosiko zany ty ndaty anilako eo, matetiky dosy voadosiko zao ty seza na manahaky izay. Naho mandeha zany raho, naho militsy amy ty salle tsy, naho militsy amy ty salle mbelia ny hitako, naho militsy amy ty salle mbelia nidirako, tiako rehafigny amizay zany. Naho ohatsy amizay raho ty faharoe magnaraky izay e, ty fitiavako ty findesagny ty keniko ty agny, satria igny ty ty ahazoako mandray information boaka ambany tany, boaka amy ty ze environnement misy ahiky zany. Le avy de haiko te ie sady tsanognako ty raha toy e, toy e, arakaraky le raha tsapagny toy zao, fantako fa hatay toy, satria hoe izay ty feo toy zao, vigny toy tsanogny le sofy toy zao, raha malemelemy, satria tsy de mafy loatsy zany i raha e azo ka igny zany hay. Naho indesiko amy goudron amizay koa reke, le hafa amizay koa ty feuille goudron e, hafa zany ty fitsanognana azy. Ty sofiko zany fa nanao entraînement raho e, fa nanao training, formation zany e, hahafahako mi-identifier hoe ty ho izao manahaky izay, ty ho izao hatay toy, ty ho izao fasiky toy, ty ho izao akata toy, sy ny sisa sy ny sisa. Izay koa zany ty ahafaha ty ndaty goa igny toy zany, ty ahafaha ty ndaty goa mi manao navigation zany, mandeha mby ty amby le manahaky izay amizay koa. Naho izaho zao an-tany agny, ty nampianaragna ahiky izahay e, noho izaho tsy mahita ty antsisy aty na ty antsisy aroy na ty ambony aty na ty ambany atoy zany, izahay nampianarigny mitsanogny le trafic, le embouteillage zany. Fa itoy mety avao toy amy ty toeragny réglé soa ty resaky, tsy fantako ty firehavagna azy moa zany, fa ty jiro hoe magnara-dalàna aby zany le ndaty, satria toujours afaky misy danger, dangereux avao zany ty goa naho an-dalagna ey tegna, satria naho misy ze ndaty raiky tsy magnara-dalàna, tsy magnaraky lalàna zay, fa ohatsy le avy de manampaky jiro mena, mandeha raiky nefa jiro ey mena, nefa raiky tonga de mandeha tôbily, andesy avao tôbily ey, izaho goa magnaraky lalàna ey ro lasa izaho zany ro voadosy ndaty igny hoeky. Fa izay zany ty nampianaragna anay hoe ohatsy zao raho amy sidewalk ey etoagna, amy lalagna sisy amoron-dalagna eo zany, magnoriky raho, mitsanogno zany raho, tsanognako embouteillage mbetoagna e, le alignevako eo ty vatako hoe mba tsy mety mbetoa zany lalagna ey, satria mbetiagna aby tôbily rey. Le ohatry amizay raho zany, ohatry amizay zany raho, ino koa zany ty la, ohatry amizay zany raho te hi-cross, te hiampita, tsy maintsy misy raha ataoko zany moa zany, misy routine toko hatao hisignalevagny ndaty rey hoe hi-cross raho, le mijanogna heky aby nareo e, satria hoe ataoko izao zany raiky, naho fa hijano, naho fa hi-cross raho, ataoko atia ty toy raha ataoko io heky amizay ndaty io mijanogna ho ahita iareo, satria ty raha ty manko misy réflexion koa amy jiro. Naho fa tany may igny, naho maizigny andro igny, naho misy jiro ndaty rey, jiro tôbily ey zany tena réflective be toy, mazava be ty keniko toy hoeky. Izay ty mahasoa azy. Tiako rahavigna amizay zany, naho fa miampita raho e, tsy maintsy ampiasako le sofiko e, ampiasako le sofiko e, le mitsanogna heky raho: ingy zao tôbily mandeha amberoagna, ingy koa tôbily mandeha amberoagna, na. Eo avao tobily, dika zay zany tobily mandigny ty hiampitako. Na koa zay nao tsy mahare feona tobily mihitsy zany raho, dika zay afaky microche raho, afaky miampita raho satria tsy misy embouteillage. Faharoe magnaraky zay, ty États-Unis atoy manko a misy resaky misy signal, sidewalk signals. Pinehiko raha le manao izao raiky: tink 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 tink. Ko izay le manao izao: wait, wait, wait. I amizay raha mifindra manao izao te hoe afaky mandeha ty mpandeha tomboky e, afaky mandeha ty mpandeha tomboky. Le ambara ty hoe crossing street bla bla bla, ohatsy zao James Street. Amy James Street manko ty misy anay, crossing James Street or crossing Ninth Avenue, ohatran'izay zany. Fa resaky orientation, orientation and mobility, ohatran'izay ka tiako rehafigny zany. Izay ty mahatonga ahy goa, ary tena mahafinaritsy zany satria raho goa, satria naho tsy nigoa raho tsy ho nanagnako ze skills hoe izao zany nanakeo, izao nanakeo ndre te te tapenagny ty masoko e, tsy maintsy haiko ty lalagna andehanako satria raho fa managny, fa vognona raho ho goa tanteraky. Fa izaho amizay fotoagna izao zany ry tompoko mbe tsy goa tanteraky, fa mbe managny vision kidikidiky, 10 degré ty ahiky, 10 degré ty vision. 10 degré zao tika mahay géométrie, 10 degré zao kidikidy hoe io toy moa za 90 degré tsy hoe zay toy 45 nakory 45 ndrafa hoe zao 90 toy 100, 180 hoe zao zany 180. Le ty boribory moa zany firy ina i tsy haiko, 360, 360 degré izay zany. 10 kidikidiky avao io ty hitako, 10 degré tavo izao moa ty maso e le magnentere magnodidigny aodikodigny hoe tia, fa tena kidikidy avao ty hitako, hitako fa tsy iabiky. Naho misy zao sagnatrian'izany ndaty militsy agnaty tragnoko atoa mipiapia raiky mipiapia le tsy hitako raiky, zaho variagna avao magnenty ty ordinateur toy le miasa, mangalaky amizay raiky. Ohatry zao sagnatrian'izany basy le atondro ahiky hitifira ahiky zany, izaho le eto avao satria tsy hitako zany raiky. Fa amy ty maha olombelogna antika, mahita maso antikagny, naho mahita maso tikagny, ty réflexe naturel tonga de aminahy zao ty iay heo ohatran'izay. Fa izaho zany izay mahagoa ahy io satria tsy hitako zany, tena tsy hitako aby tonigny amagna zany, tsy tonigny, tsy hitako aby eky. Naho tsy le naho ataoko ity tagnako zany, ataovy ity moa tagnareo e mandeha eto magnenty mahitsy raho toy tsy hitako, tsy hitako toy aloha, aloha, afara tsy hitako, fa le militsy agnaty raho, militsy agnaty e, zay raiky vaho hitako eto. Izay ty mahatonga ahy ke 10 degré ty vision centrale izay avao ty anagnako, 5% ty visionko zany ty anagnako, reste ty akamaroa tsy mandeha sasa, tsy misy. Mbô hazavako zany ty maha ty agnaty retina koa amy ty vidéo magnaraky. Fa izay zany ty tiako ny hazavagna satria i madamo toy moa zany nagnontany fagnontaniagna ahy ke hoe tsy hoe tsy goa raiky amizay ty fahitavako azy. Ndra nahagaga ahy avao koa zany zay question zay satria hoe raiky tsy hoe tsy goa rehe ty fahitavako azy, ary azoko matetiky zay, tsy goa ty fahitavako azy hoe raiky amizay. Ty akamaroa ty ndaty tsy efa atatikagna tsy goa satria tsy manday doda raiky, ataotika tsy goa naho tsy le ievo midosy raha na tonta vao izay te hi nagnino hindaty tonta. Zay mahatonga le ty tena ilaigny izao ohatrany mandeha moa zany le raha atoagny tsy hitako te ino raha soratareo. Fa iha zany neny mahajery fa tsy mahajery lavitsy. Hafa koa zay mahajery lavitsy, izaho mahita, tsy hoe tsy mahita lavitsy izaho, tsy mahita lavitsy sady tsy mahita mariny, fa misy raha kely avao zany te ahafahako mahita. Manahaky naho magnente ty soratsy retonagny zany raho ty amy telefony koa fa bebe itiagna ty akamaroa. Naho magnente telefony ondaty zao anao, ohatsy atoro iareo ahiky toy raiky amizay ty texte niazoko boka amy anogno. Le tsy maintsy atako be hoe ty agny avao izay hitako. Ty agnaty tele itoy monko telefoniko ahiky telefoniko toy hein, ka naho mahazo texte raho le avy de amy forme amy paramétrage napetrako io ty ahazahoako i texte alefa ahiky. Fa naho misy matetiky ohatry zao mamako atoro ahiky ty io raiky amizay. Kidikidy ty soratsy agnaty telefony e ao lefa arô amizay alefaso amako toy vao te ino ty raha rineha iareo, fa tsy amizay mba hitako agnaty écran-ko ao zany, fa tsy écran iareo tena kidikidy hoe vitiky ty sora e. Zaho tsy mahita lavitsy. Mbeo vidéo hafa gia zay ty fagnazavagna satria tena tsy efa ty azoko hazavagny momba o hagoako fe ty fotoagna ro tsy anagnantika. Izy ty hagnazavako azy tsotra avao. Naho izaho zany raha e 10 degré avao ty vision centrale anagnako, tsy managna vision périphérique, tonigny tsy hitako aby. Le noho izay kidikidy hitiagna avao aza vo io. Noho io avao ty hitako zany naho arakaraky ty halavira i ndaty ty ahitavako i ndaty ty forme iareo. Fa kosa noho ie lavitsy e tsy de hitako soa ty détail tarehe iareo io fa manjavogny loatsy. Manjavogny satria lavitsy loatsy. I amizay iareo mariny ahiky satria ho izao moa ty fahitavako raha hein, kidikidy ho io avao. I amizay raiky mariny ahiky, naho mariny ahiky koa iareo hitako soa ty détail tarehe iareo fa partie mba toagna avao he ty hitako, ohatry zao ty maso ankaviagna heky ty hitako, le ahodiko maso ankavia ty metoa, le ahodiko hitia ka vao izay ty maso ankavana ro hitako, le ataoko hitiagna zao ohatry le ty sogny eka ro hitako. Ko izay tsy hitako tanteraky naho mariny ahy loatsy ka zany ndaty i tsy hitako tanteraky ty figure iareo, ty vata iareo, fa partie kidikidy avao. Le izaho moa zatra tonga de hoe naho magnenty ndaty raho lefa ty masoko lefa manaiky avao naho raho naho militsy agnaty chambre mbe nidirako zany, le fa ty masoko moa zany lefa mienregistré hoe ho izao, ho izao, ho izao, ho izao. Normal be zany amako le raha satria fa tamizaho 2000 firy moa zany raho ny nanagny diagnostic 20 14 ans raho ny hita dokotera te hoe misy raha tsy mety ty masoko. Izaho nanekeo fa 31, 31 tao izay raiky zao ze question finaleko zay. Finaleko moa zany fa tsy de finaleko soa. Ino koa tesa e nagnino koa ndreo hoe tsy efa ty raha aretiny igny nifindra. Isaoragny Jesosy ho raiky naho mbe misy mahita kede anio fa iray agny mba tsy hita aloha tsy vakiako manjary aro tsy mahay mamaky teny avao raho, tsy mahita soa ny raha ry gia tsy mba hitatsy zay ka tiako rehafigny eo gia e rariagna gia mba tsy hitatsy soa, tsy hitatsy moa zany ty haraty satria ie zany normalement taloha raha tamizaho mbe nikidikidy nahita mba lavidavitsy zany mba mety ny 90 ohatsy ty ny fahitavako, 90 degré, fa amizao zany raiky mihakedy, mihakedy, mihakedy le vision tunnel vision manko ty agnarany itiahiky amizay zany ty masoko manahitia, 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 manahitia de mihakidikidy haro mandray ihinanako zao ndray re magnenty ao leo haro ho io, ho io, ho io, ho io, mihakidikidy, mihakidikidy. Fa manahaky ny hazavako taloha teo izaho vogniny ndre te tampenagna ty masoko, vogniny raho hanao navigation ty toeragna misy ahiky toy, ty tanàgna misy ahiky toy, ty pays misy ahiky toy. Asa moa ty Madagasikara agny somary ho sarotsarotry satria tsy maro tsy de maizigny ty Androy agny, tsy de misy jiro no sady ty lalagna koa tsy de pavé soa. Fa iraho manko nianarako ty magnoriky pavé, magnoriky goudron, magnoriky tsy mandeha miakata satria naho mahatsapa akata ty naho akata manko zao ty voatsapa ty raha toy hein, tsy agny ty andehanako satria fantako moa zany ty manao akory ty texture ty akata io. Ohatran'izay igny zao ty raha ty nipoky tsy hitako fa efa poky avao zay hitako. Zao mety tsy hisy fotoagna aloha raho hamakiagna ty retonigny satria kidikidy loatra ka ty soratsy amin'ny Facebook live retonigny hoe ke mivavaky ho azo. Mandrakariva ho ravay Jesosy aby ty raha. Nareo kany ry gia. Ah, misaotsy gia, misaotsy anareo ry gia, misaotsy, misaotsy anareo mivavaka ho ahiky. Misaotsy, mahafinaritsy. Nareo aloha zany tena mahafinaritra. Merci, courage, merci. Hein. Mirary soa ho azo kahy. Merci. Merci. Tahia Jesosy aby gia tika ry Nirina Holongo. Merci. Merci gia Priscilla, Monica. Misaotse betsaka anareo iaby zany fa izay ty tiako hazavagna etoa. Misaotra anareo nijery, le mankasitraka anareo mpagnaraky ato. Ah, ko aligno areo ty manao like, comment, le partage ty publication atako amizay mba maro zany ty mahita te hoe ty goany io tsy voatery goa tape maso tsy mahita soa, tsy mahita tanteraka, fa mbe misy avao ty mahita kidikidy manahaky Melody Blind Bestie. Ok, bye bye, merci beaucoup et bonne journée nareo iaby. Misaotse betsaka e, ohatrany mbo misy vaovao ty, misy commentaire vaovao tetoa. Misaotse betsaka ry gia e, merci, merci ya, bye bye, bonne journée iaby nareo, le bonne nuit zahay ato satria fa hariva ty andro ha, mbo mazava avao ty antany ao kanefa fa misy 9 hariva. Ok, bye.